Raha momba ny tontolo ny fampianarana indray kosa moa, manoloana ny fikasan'ny filohampirenena nanome lanja manokana ny fanabeazana dia nivoaka tamin'ny fahanginany ary nivovonan'ny sendika sy ny teknisiana ho amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena nanambara ary izy ireo fa miandrandra olona manana ny fahaizamanao amin'ny fitantanana ity ministera ity. Miandrandra olona izay afaka isana amin'ny fampianarana kapobeny sy teknika izay mifanaraka amin'ny kolontsaina malagasy, hitantana ny ministera amin'ny fanabeazam-pirenena amin'ny vovonan'ny sendika sy teknisiana eo anivo ministera amin'ny fampianabeazam-pirenena raha namory mpanao gazety androany maraina. Nanazava ireo mpitarika amin'ny vovonana ny vavonina izy ireo anolo tanana amin'ny filoham-pirenena amin'izay hevitra kasaina petraka eto amin'ny firenena, entina indrindra natsarana ny sehatry ny fanabeazam-pirenena izay. Fanandritra ny vamelam-belarana tamin'ny mpanao gazety dia naseho an'izy ireo ny olana izay nitranga tao amin'ny ministera misy azy ireo. Ny olana eo amin'ny fanabeazam-pirenena ne dia efa iraha-mahita. Ny ankamaroany aloha dia saika fahita izany hoe nisy ny olona notendrena izay tsy tena nahalala tanteraka ny olana ao anatin'ilay atao hoe fanabeazam-pirenena. Dia saika no baikon'ny politika fotsiny ihany ary ny sasany aza no fatoran'ny atoko politika izay ny aviny teo amin'ny fitantanana an'ilay fanabeazam-pirenena, ka manjary nisy ohatra ny mety hoe fampiasana an'ilay fanabeazam-pirenena anamafy isantoerana ny antoko na nampitomboana vahiny ny antoko izay misy an'ilay mpitantana. Izany izany ny olana raha teo amin'ny lafiny atao hoe politika. Ny teo amin'ny lafiny teknika dia saiky tsy tena voajery ny fototr'olana teo amin'ilay fanabeazam-pirenena. Raha zavaina amin'ny akapobeny ihany a dia hoe ny ilay antsoina hoe vina teo amin'ny fanabeazam-pirenena mihitsy no tsy ampy teo amin'ny mpitantana na ny tomponandraikitra voalohany teo amin'ny fanabeazam-pirenena, dia saika ny anina tamin'ny fakana tahaka ny any amin'ny firenena mandrosona ny firenena namana sasatsasany any Afrika izay heverina lasa lokoko. Manana viana ity vovonana ity araka ny nambaran'izy ireo ary roso amin'ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministra izay ho avy eo izany.